Iova lafim-baovao hafa tanteraka isika samba no nisy teto amintsika izany andro ny politika ankehitra izany journée de la politique fiscale izay ny fiantsoaza amin'ny teny vahiny ny sehatra politika araketra na ny UPF no tompomarika tamin'ny fikarakarana ny hetsika ny farany herinandro lasa teo nandray anjara mavitrika tao anatin'izany moa ny avy eo anivon'ny fanjakana ny avy amin'ny sehatra tsy miankina teo ihany koa ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ho rahantsika ary ny angom-baovao Tsy ny fanjakana irery no voankasika amin'ny resaka politika araketra fa ny mpiantsehatra samihafa ihany koa anisan'izany ny sehatra tsy miankina sy ny fiarahamonim-pirenena sehatra natao hifanankalozana arak'izany ny andro ny politika araketra izay nokarakarainy ny sehatry ny politika araketra na ny unité de politique fiscale UPF ny farany herinandro lasa teo ka ny loha hevitra tamin'izany dia ny hoe quelle politique fiscale pour l'émergence de Madagascar Ny zararo moa izany adinikasa ny maraina izay niaraka tamin'ny sampandrara ao amin'ny fanjakana rehetrarehetra fa tsy ministeran'ny toekarena sy ny tetibola irery an dia tapaka izany fa izy fiaramiasa maharitra ifankahita matetika izay an dia ifampizara tarimarika sy toejavatra izany izay misy an dia tena atao zavatra ofisialy izany izy io mba hahafahana satria izay eo amin'ny sampandrara momba ny politika araketra moa izany dia manao fikarohana momba ny hoe inona ny tokony atao amin'ny resaka fampidiraketra izany a mba hanampiana nitrareo ao anatin'ny foibe akapobeanyhetra izany a amin'ny fanatanterahana izany a an'ilay politika ny governemanta amin'ny resaka hetra ny tanjona dia ny atratra 500 isanjato ny tahan'ny tsindriketra amin'ny taona 320 sy 200 ny tanjona ny atsatsarana an'izay izay ta dia mamifolo isanjato izay mitaona 320 sy 200 dia tena mafy dia mafy ary ny tena hatratrarana an'izay a dia ny fandraisanjara ny tsirairay izany hoe izany a ny tsirairay a dia citoyen rehetrarehetra ny olom-pirenena rehetrarehetra izany a dia tokony mandray anjara amin'izay tanjona izay tsy ny orinasa izay efa hitantsika eny rehetrarehetra eny tsy ny olona izay efa mandoa hetra amin'izao fotoanzao a fa ny rehetrarehetra mihitsiny zany ny olom-pirenena rehetrarehetra zany a no tena mandray anjara amin'izay fandoavakehitra zay a mba afahatsika mahatratra n'izay tanjona zay marina zany a fa arakaraka ny firafitry ny hetra mihitsy amin'izao fotoanzao a dia ny TVA no ambony be indrindra zay milaza fa ny impôsile revenu zany a dia ambany a ny tahany raha mihoatra ny TVA moa zany a dia hetra alaina amin'ny consommation zany amin'ny fandaniana fa ny tena zava-dehibe zany a dia ny fiakarany hetra zay alaina amin'ny olona tsirairay zany hoe impôt sur le revenu zany impôt individuel mba hahafahana manatratra ireo vina voafaritra anatin'ny drafitra émergence de Madagascar ny governemanta malagasy dia tokony manana politika araketra ampitomboana ny vola miditra izay amatsiana ireo tetikasa mpampandrosoana misy fiatraikany ho an'ny vahoaka malagasy